Mbola an-kafaliana indray no hitafana aminao manaraka televiziona malagasy amin'ity harivan'ny faha-28n'ny volana septambra 2019 ity, ato anatin'ny mety ho toetry ny andro hatrany. Mikasika an'izay mandrafitra ny mety ho toetry ny andro izay ary dia rahantsika amin'ny sarin'ny zanabolana ny fisian'ny antsointsika hoe minimum dépressionnaire ato amin'ny canal de Mozambique no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe ahitana orana ny faritra afovoan-tany sy ny faritra avaratry ny Nosy amin'ny ankapobeny. Ho an'ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia ahitana orana malefaka ny faritra Diana, ny faritra Sava, Analanjirofo, Sofia, mahazo an'ny faritra Atsinanana. Andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra Boeny, Betsiboka, Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, Bongolava ka hatraty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Ahitana orana tandrifin-drahona anefa ny. Ny ilany atsinanan'ny faritra Haute Matsiatra sy Ihorombe ary ny faritra Atsimo Atsinanana raha toa ka maina ny faritra Andrefana manontolo ka hatraty amin'ny faritra Atsimo Andrefana iny. Ny tolakandro dia mbola mitoetra hatrany izay orana malefaka izay raha ho an'ny faritra Sava sy Diana ary Sofia sy Analanjirofo. Ahitana ora tandrifin-drahona avokoa anefa ny faritra Boeny, Betsiboka, Analamanga, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra ka hatraty amin'iny Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana iny. Ho maina tanteraka hatrany ny faritra andrefan'ny Nosy. Mikasika ny maripana vao vinavinina ho an'ny ambany indrindra manodidina ny 13 ka hatramin'ny 15 ny faritra afovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 21 ny ilany atsinanan'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy raha toa ka 21 ka hatramin'ny 24 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny maripana ambony indrindra vao vinavina dia 36 degré celsius tahajika izany any amin'iny Antsohihy iny. Manaraka azy ao Mahajanga 35 degré celsius. Manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 kosa ny faritra afovoan-tany, eo ho eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ireto tanàn-dehibe telo ivelan'i Madagasikara ireto indray dia any Paris ihany no ahitana orana, mifandimby-drahona sy masoandro raha ho an'i Nairobi, andrahona tanteraka kosa i Johannesburg. Hamaranantsika azy ny toetry ny andro ho an'ny Nosy manodidina an'i Madagasikara. I Mayotte no ahitana orana tandrifin-drahona, andrahona tanteraka ny andro raha ho an'i Maurice, mifandimby-drahona sy masoandro raha ho an'i Comores, La Réunion ary Seychelles. Dia izay indray no masaka azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.